Aha. Ary za io malôha andeha amin'ny magasin raiky ambany agny fa are donc an-tragno akeo fa za io tegna misy entagna ho avy zay baka hoentin'ny camion boaka Tamatave fa mila zahavako malôha zay raha zay sao de misy tsy ampy. Ah, ndao are raha maso tsara be. Mama. Ah? Oa, papa mambola ake. Ha, rehefa za mankeo anao tsy afaka mikoragna. Ke ino moa problème ana? Eh papa mila tsy eke. Ay, vitanareo zany. Ya, za ndeha za fa mety helahela za vao avy e. Ah. Satria miandry fiavian'ny camion io zay vao afaka miala avy agny za. Izy koa fa tsy avy modia fa tsy raha hidoko avy. Nankôry moa anao ô? Mama na ah na tsy haiko raha te tazolo e zy ko. Nagnino moa izy igny? Zy mama karaha mafy tsaratsara za kony zy io e. Hum efa avy enao. Ka ino moa raha mafy tsaratsarana aminazy e? Donc zy tiako e. Donc sa mbola efa tianà lasiteny? Eh zany e, volagno aminazy moa zy tiako e. Ana ino moa raha zaza alefako? Ke za tavandriana hivolagna aminà fa na tian'ny zanako za aminazy? Ana mbo mandiniky tsara ana io a. Tsy tana magnanjany baka izy mama moa sao de na mbo afaka agnano vinantonay oe hanambady zanakey. Ke zy moa tianà marigny? Izy raha mama olo nianatra misy diplôme za tsy mety olo magnanio eky e. Voilà. Ah, mbola ho hitantsika efa ndraiky tohin'igny. Salama madame. Salama. Nda hevitra endrika namboaka Eliette e. Ya. Ah, reto facture-n'ny entagna tamin'ny herinandro lasa igny madame. Ah, ya misaotra anà. Azafady edy Solo. Ino zany madame? Ah, misy raha boka zay ato boka misy problème anà sa afaka hagnampy zay amizany? Ah, amin'ny fomba manankory tsy afahako hagnampy ery? Izy niany ndraiky mbola tsy volagny hely fa magnaraka e. Eh, ze fotoagna ilana za madame vognogno fô za. Ah, parena. Ya. Ah. Ahoana Solo, ino maha vaovaonao eh? Ah tsisy vaovao eh, ino anton-dianao zay mademoiselle? Hela agnan'izay ke tsisy vaovao mba marigny. Ke ino azo atao anah mademoiselle? Ino ma raha mahameky anao magnontany zah zegny? Olo mbala hikoragna fa zegny edy fagnontaniagna mipetraka. Aa raharaha anie niany toko atakatra patron aketo lôsagna mikoragna fogna entagna tsy mandeha nefa olo ndre mbola maro milahatra. Za tsara hô tsy hividy entagna aminao ke anao voasakan'ny patron nao zegny. Ka na de zany anie mademoiselle asa tsy maintsy hajaigny fô raharaha mitady asa toy. Ary izy kô nao fa meky alefasa fonon'olo afara ary fa za tsara meky sady za boka mbô ome place hipetrapetraka eto ein. Aô izy kô zany tianà mbilenjare takô aloha vilena farany igny. Raha hainao donc solo fitiavako anao ty ato donc ehe. Manakôry man na mademoiselle? Nin'ôlo jiaby koa nefa lôso be ke ino atao anay? Ary zah ka za atao mademoiselle zay moa atao felana. Hay zany moa agnaragnay oi. Anaovo savogno carton dimy avy eo menaka 5 litres, siramamy gony araiky, avy eo lafarinina gony araiky. Ya, andraso ary aboakako entagnanao. Reto entagnanao felana e, ke antsika donc hagnano compte-n'ny entagna reo avy eo zahavagna zalahy hitondra entagna reo. Ino moa raha mahameky anao? Za tiako mba tiako koragna aminao io e. Ka entagnanà nefa naboakako rehefa azonà entagnanà ky za zao hiasa mbola ino koa koragna atantsika. Sa tsy tianao za mibidoko ato mba miresaka aminao ato? Le mikoragna anie tsy magnino e, fa aleo angamba zaho am place-nà eto de anao mantotry hely am sisisisiny eto fa za tsy maintsy hiasa. Anao k'aza magnano zegny, za tsy raha olo meky. Asa zegny manjary mipetraka efo miambigny olo mividy raha. Ka ny manahiragna anie felagna hitanao ihany antegna miasa amin'ologno, patron tsy mahay raha maro, izy kô takany aketo mikoragna raha hafa zao ieritreretany azy ka lasa manahiragna alôha e. Ary ty basy vidin'ny entagna anao e. Ah, anà zany efa tsy nampijaly za hikônty eky e. Raha fa haiko vidin'ny entagnanao re. Eia hareto famerim-bôlanao e. Ia, apitraho fa tsy magnino fa magnaraka za mangala azy. Reto nefa pare lamonenao e, tsy tokony andrasagna amin'ny magnaraka eky. Ehe, tany fô zy fa za amin'ny magnaraka mipody e, za ne olo mpividy entagna aminareo eto e. Aô, izy koa laniky, aza megna-tsigny za e, sao de tsy tsaroako fôgna. Ino ma olagna zy na de laninao. Zay patron tonga e, hagnano versement tamin'ny herignandro igny. Ay! Ka izy ity anie tokony tonga de verser-nao any amin'ny banky ataonao amin'ny fomba mahazatra mba tsy hampitarazoka fanaovana versement satria raha mivory ato izy ireto manjary zavatra hafa izy ireto, izy koa mivory ato manjary lany baka, tsy hita le tombom-barotra. Ya, andraso fa iezahantsika patron ny handamigny zay amin'ny magnaraka. Ka reto koa zao misy taratasy ny hentagna-tsika vao tonga avy tagny Tamatave. Ah, ay. Papa te moa tsy nagnantso zaha. Ana e, tsy mahalala fomba ana io. Hainao ato misy olo miresaka, ino moa anatsoko anao eo ino. Ambarako raha nantsovinako zaho teo. Ya, ndà, ndà fa tsisy nagnantso anao te. Aa, efa ni-verifier-nao reto entana reto tonga ao jiaby? Ya, efa nalaiko honogno tsara patron fa complet ny entagna jiaby. Aa, efa hitako lany kovety ndraiky siô amin'ny magasin aminao ao fa mangalà ambony aty anao satria vao nahatonga koa mantsy aho tamin'ny nomaly, vao nisy entagna vao navy koa tao nomaly ka mangalà akao anao, fa izy reto malôha zany alaiko izy reto de verifieko, De misy vaovao tsara ambaranao ihany koa, efa nidinika moa zay sy madama dia tsara ary rariny raha ohatra ka ampiakarina ny. Mama mô mbola tsy avy papa. Anay rô ho halako raha tana io e! Tegna ho halako raha tana io. Ino ma raha hidikidiranao ato? Za boka antegna tany mama. Izy tsy ato, ay ay mamanao eto aiza? Ndehana mandeha ambadika agny. Rehefa nandinika moa zay sy madama dia rariny sy hitsiny raha ohatra ka asiagna fampiakaragna hely karamanao zany satria asanao rahateo hita fa tegna mandeha amin'ny laony ary tsisy entagna very rangoanao niasa tato zay. Ihany amin'igny patron tegna misaotra betsaka ary misaotra ihany koa amin'ny fahatokisagna zay napetrakareo ka za moa hiezaka ny hagnatsara hatragny ny asa zay atao ato. Za ko nitondra raha nigiahanare zany e. Anay ro ho voatefaka faragnanay io e. Regninao zany Eliette ho voatefaka anay io. Anao vehivavy be ohatry tany 18 taogno mbola misary adala aketo. Anao miala akeo. Aa tohizo fa za zanako igny tsy azoko mihitsy raha tia tany zegny aha. Ya, ka zany izy patron ka za aloha hiezaka zany hagnatsara ny kalitao ny asantsika ary tsy maintsy zahagna koa zany manakôry fomba atao mba hampandeha bebe kokoa ny tragnombarotro zay iandreketako. Aha, misaotra anao aloha tamin'izay fahavononana zay ka manomboka amin'ny faran'ny volana zao zany efa misy fiakarany. Ka eo amin'ny 20% eo zany ny fiakaran'io karamanao io. Ka mahereza miasa e, tohizo ny asa fa tsara fa tsisy kianina izy hatreto aloha. Ka dia omen-dalana anao asolo satria andro moa hita fa mihariva hatrany aloha e. Ya, misaotra betsaka patron fa aleo ndivonjivonjy eky ny asa ary alaiko entagna zay tsisy am magasin-tsika ao. Ay, ya, aiza adino zay Rasolo a! Ya, misaotra betsaka patron ary voaray. Eny ary. Ah, tena sambatra aloha za nanana mpiasa mahay miasa. Ah, aleo jereko aloha reto facture reto asa na. Oa. Ah. Ana ziraiky fô moka ato. Ana ireo ho voatefaka ana io e. Ah, mipodiana aty anao. Mipodiana aty. Ino tsara raha tia tana io elie ty? Eh, tsisy ino. Azy raiky fô hitako tato zany raha nampody za. Ya, ndao, ndao. Hum, misy zaka hafahafa raha tanin-jaza io. Ah, iny aloha tsy asiagna asa loha igny fa ze hampitombo ny hariagna no eritreretigny izy io. Ny olona manana 200 te hanana 300, ny manana 1000 te hanana 2000. Ha! Eh, tsy mety afa-po raha olombelona e. haiko mama hevitry amin'izy toy e. Oana, calme fa io tsy maintsy hitantsika hevitry fô raha magnan'io. Mamba raha hevitry e. Zao edy izy edy e. Parena. Ia. Anà atao sarobikibo. Avy akeo, tirentsika izy, izy tsy maintsy atao baban'ny zanakanà. Azonao honogno zegny? Ia. Anà io moa vogno sa tsy vogno ndraiky? Vogno. Ary zegny ze raha koragniko aminà fô raha regninà zegny? Ia. Ny amin'igny tsy asiantsika olagna. Papakelinà raha dokotera igny izy afaka magnampy antsika amy raha zegny. Anà karaha tsy taitra amy raha zegny. Za kony mitandregny e. Raha ôhatra izy tsy magneky ke. Azao tsy agneky. Solo. Izy tsy maintsy magneky fa satria izy tsy te hangala baraka zahay patron-nazy. Anare avy ake bôka alefa an-tragno araiky igny. Zegny tsy adign'ny lehilahy be, tsy idiran'ny fakam-pagnahy moa. Tsy maintsy ho tiany fô nahoaka. Oh, izy koa magnano zany ary za pare fogna e. Ah, fa zegny edy hevitrintsika e, tsy manombolombo zegny e. Ia. Ary re karaha samby nangigny. Zegny raha mpampanikoragna am-baiavy ino moa raha idirana amizany. Humm. Tsisy tokony hifanampiana mihitsy angamba koragna teo zay ka. Ehe, zegny koragna am-baiavy za tsy idiran'ny lelahiko ne. Humm. Ary hôlogno tô moa ino ma raha tegna seky natanao tamin'ndraiky aligny igny? Ehe, tsisy ino papa mô, fa igny izy e, tsy haiko fitantaragna e. Anay tsy magnonofy ndraiky anay. Humm, asa ôlo magnonofy matsagna. Humm. Zao e, ya anao mahazo mandeha fa tsy mila regnin-jaza koragna ty. Ya. Ino ma koragna noteneninao taminazy teo? Eh tsy raha boza, raha zay tamiko koragna fô. Humm. Fa zao, nandeha nijery versement tamin'ny banky tery za hitako fa tena tokony hanangana tranombarotra hafa koa tsika. Satria ologno magnana 200 te hanana 300, te hanana 1000 te hanagna 20. Ah, pare zegny. Ka zavatra tiako tenenina zany, tsy mila mionona le akeo fa tsy maintsy hitarina io. Ah, tsy maintsy zay fô baka. Hein, ka dikan'izany mety hazanjagna za tsy an-tragno ato, andeha hanamboatra tragno asiagna le magnaraka avy eo. Ka solo zany, mety matetitetika izy mandeha aminareo eto, mety hanaterany versement anao zany. Zay! Ke na moa magnamboatra tragno i. Tsy maintsy arahana maso le fanamboaran'ny entreprise trano io manjary tsy tonga am'le ilaiko azy. Ah. Zay e? Ah. Ah. Karakôry masolo? Ah, tegna salama tsara. Ke ino vaovao felana? Ehe, tsisy e, ndeha mangivangy. Ah, andeha angala lamônenao igny. Aha, mbola tsisy resaka fangalagna lamône. Ah, hagnano kômandin'ny entagna vaovao. Ehe, tsisy zegny oza. Tsy ary regninao ma hoe zay mavangivangy tian-kavagna. Ke atako akôry anao niany? Ehe, mba miresadresaka aminao eto. Ke ino vaovao helahela tagny? Tsisy e, tia hahita ke mahavy magnatogno. Ary ianao ty solo mba magnatontogna marikitry za ety edy. Avy koa de nafy elagny e. Tsy hainà fô za iny e, miasa asako akato e, mivarotro. Ia haiko anie asa ijanonanao ato e, fa fitiavako anao koa anie mahatonga za mandeha aminao aty e. Zany rô manahiragna koragnanà, aleo rô za hiasa e, raha ôhatra anao tsy de misy raha atà loatra somary miteky amy sisisisiny arô anà alôha fa za hagnano asanà. Eho, tsara misy olo mividy raha ke, anao mipitraha ehagny. Izy iny e, na tsisy olo mividy raha zaha tsy maintsy magnano verification an'ireto entagna reto ary tsy maintsy mizaha hoe ino aby ny raha efa lafo teo efa atao ny kaonty tanà fa isaka harivariva za tsy maintsy magnano decompte ny asa jiaby. Ary biscuit agnabo io koa misy olo magnontany ma ohatrino mazisy olo. Ao arakaraka biscuit tadiavina satria maromaro izy re ambony io. Ao misy ny ny 3000, ao misy ny ny 2000, de arakaraka zay ilainao. Ah, mahatonga za magnontany zay baka tsy ao sendra anao tsy egny misy olo magnontany zany afaka magnampy anao miasa ato e. Ke henonao aby vidin'ny raha jiaby agnatin'ny grossiste ty. Ia tegna haiko, manankôry za hivarotro raha reko tsy haiko vidiny. Ary za ke henonao koa. Anà ma ndraiky nahita za tato nivarotro ôlogno. Ah, mba vazivazy fô zegny solo ah. Avy koa na ndraiky koragna hafahafa io edy e. Zany le manahiragna kô avy tampoko zao patron maregny raha magnanjany, manahiragna raha magnanjany edy e. Koragna baka mba asiagna taviny. Ah, zao felagna e, za maraigny somary mba hindragnana hely, apetrako hely ake nao hiambigny varotro fa za handeha hagnano versement amy banky sa manankôry? Ah, izy koa zegny tsy magnino. Ary tsisy fitiavagna ambonimboniny zegny eky donc Solo e. Yah, zay la fa aleo za hagnano asanahy aloha e, de anah ndraiky afaka mipetrapetraka eo fa raha toy raharahako ne. Zegny baka raha tiako mba regny hoe za mba mipetrapetraka marikitry anao eto miasa e. Ah, tsy marigny za ty fa manjary tsy ahavitako asa e. Ya, Misy elagnelagna na hely. de efa mahita anao fa tsara magnino. Ya, ary anao somary mikisaka hely fa za tegna hiasa aloha fô tanà andro efa somary harivariva. Ary anao sao de haligny loatra sao de mba fa tokony hody ana io e. I tsy magnino. Ary zao raha nagnantsôvagna anah Solo e. Ya ino zany patron? Problème baka aminay wa tegna fa mivangongo. Ke noho zegny, zanakanay boka bikibon'olo. Ke le nabikibo zigny tadiavinay fa tsy hita tany omboany lôsy nilefa. Ke na zegny tadiavinay o atao i vadin'ny zanakanay io mbô manakotrakotro voninahitrinay zany. Ke zahay boka tsy tia fô-baraka amy raha io. Ke ny maha patron zahay zegny anangavinay mbô tany i manakotrakotro zahay mbô baba tany baban'ny zanakazanakanay. Sarotro zany madamo nefa amin'ny maha nareo mampiasa zaho tegna kehiky ndraiky zany fô tegna raha manahirana ary tegna sarotro tanterahina fô antegna kô miala akato tsy hita manankory koa ny raha ivolômagna ary mitady asa edy sarotro ke amin'ny maha reo olo mampiasa zaho kehiky fangatahagna zany izy kô atao hanakotakotro voninahitry re zany edy. Ny raha vilomanare ndraiky tsy asiantsika olana satria le grossiste anay raiky amegny anare ke manomboka amy herignandro igny izy tonga de efa mipetraka aminah okany. Ke raha zany avake moa kehiny ramose ndraiky igny. Za mahay mikoragna aminazy igny fa raha ataovagna aty eritreritrinah anah tsy maintsy mahazo tragnombarotra raiky. Ke tragnombarotra manankôry moa amenare zah aminjany? Eh amin'igny ndraiky tegna mbola isafidigny. Za mbola hikoragna aminazy tsara be. Ya, ke zay fô mô madamo ny resaka tianao atao aminaha? Ya, fa zay fô, magnanaova pare anao e. Ya, ke mangata-dalagna alôha zah madamo e. Ya, misaotra anah mialôha. Ambilay antsôviny za zegny e. Oa Eliette! Eliette! Oa! Avy eto amizegny anah fa fa lôso izy. Nankôry moa izy ty maman? Ah, tegna tsy nasiany olagna e! Tegna mbô tiany donc raha io agny. Tiako e! Tiana? Ah, Ah, manomboka amin'ny herignandro io na direct efa mipetraka aminazy igny. Zany? Ah, manaova pare anao edy e. Ya, za boka mafa he na pare lava. Ah. Ke tsy hain'i papa moa mama izy tô. Igny serigna magnamboatra tragno, tsisy raha nahazo nono kony raha ato e. Fa tsika edy, fa tsika roa edy mahazo nono azy. Manomboka firiagna za mipetraka aminazy mama? Amy herignandro io za fa tsy ela amy tinainy io agny. Niany efa sabotsy e maraigny anah fa magnamboamboatra tsara be. Misaotra anah Solo amin'ny hadalagna natako tô anah mbola nakotakotro fianakaviagnanay hely e. Ah, atakory moa fa tsy maintsy ata zany, antegna moa miasa amin'olo ary zany ny fiangaviagna nataonjare aminahy, fagnavoatan-jare zah, tsy maintsy notanterahiky. Ya, raha mbô hainà baka fa maizigny am-pototry ny jiro anie zah zike io e. Tegna koa hainà tsara be raha agnaty eritreritry anahy. Hainà fa raha natànà. Anà karaha tsy nivôlagna. Eh, tsy mampivôlagna zahy bôka tegna lasa agn'eritreritry zahy. Mandiniky fagnavôtako areo mianakavy. Zany izy mampanjoninjonigny za hitanao io. Hum, raha mbô hainao, ambarana raha misy raha marigny baka akato. Anahiko ny voafitaka e. Tetiky neny ry mama fô igny, misy ke mba ho lasa vadiko enà. Ary ino ma raha mampanjoninjonigny anao miondrikondriky amy seza ekeo i? Izy tokony santisanty koa anah fô mahatonga raha ataoko magnanto e. Tegna voa marigny kony zah io e. Ary ana isa mbô tokony ndesigny amy dokotera igny ho anala io. Zah io kony ndia hitsapy e, andeha agny amy dokotera akagny andeha lopitaly. Zany lesy teboka tokony atao sady amizay mbô haiko koa manakôry mombamomba anah ndraiky fahasalamagnanah io a. Andeha basy zaho e. Ia, nampody avy agny zah mizaha valin-draha dianao avy tagny. Avy papa kely e. Oa, avy tato moa re, maraka teo raha tanareny mamanareo. Eh, za tompo gaga amzio eh, magnino moa zay koa volagniny tsara be ke anaty anay ao atao vinantonay ao eh, magnino koa zay koa volagniny zany. Megnamengitra papa kely, megnamengitra na zany ro hagnalo baraka zahay e. Ya, tô taratasy tô ihany ndeso akagny, asa na imegna fanafody, tandremo ndraiky fanafody anahy mila mipody aminahy edy eh. Ary tandremo anao homagna azy tô, anah azony raha agny e, anah ko homagna fanafody tô. Matokisa tô tsy hohaniko tô, soratako taratasy e, ordonnance. Ya, andraso za agnano azy. Zay, ya. Ary zany ndraiky moa hôlogno zany amo, tegna tianah marigny hôlogno zany? Ma, tiako magnano tô. Tsô de baka Agny am farafarany miteraka raha hafa baka tsy ode zany fa baka raha tandrena. Eh hely fasy fô zoa papa kely. Ya tô tô fanafody tô ihany tô aza hohanigny e oza aza hohanigny i kô hohanina anah efa e. Ya mbô tsaroana natao sonia. Afa vita raha jiaby efa pare na izy na izy efa vita tampon regny ho. Zay papa kely bassin mangala mangata-dalagna. Ya ye veloma amin'ny. Rantolahy. Tô ny andro ka tsy maintsy mandalo am mama mbalo hagnaboahagna taratasy tô hagny eveky mandeha mody. Ah, mba raharaha film ologno regny. Ah, mahalasa eritreritry raha magnano. Oazala, vokatra fitiavagna fa mahatonga raha magnano tô. Humm. Raharaha e ary mafy koa. Ah, tsy mba nifaretinareo mihitsy rano nisy aiko iny nangatsiaka za tagnaty ladosy tao. Ha! Ana moa olo marary. Ah, reradraraka zay. Ary tô mbola tsy toandro zala, andro fa aligny be ty. Ary ino ma tsy mampandre liety tô zala? Eh, mbo mikorokoragna aminay. Hum, atao malakilaky koragna zany fa tiako tandrignesagna fa zay toandro kony e. Ry zalahy reo am tragno ao tsy manjary laosagna fa mangalatra ciment ndraiky raha tanjare. Ie fa fomban'ny mpiasa magnano raha magnano ia tany atokisagna loatra igny izy mba madiky anà. Zao may koragna aminareo, anà sa zaza ty? Mama. Ah, hoento koragnanao fa. Ke magnino mô solo igny koa amegny tragnombarotra araiky e? Ino? Zagny, amegny araiky hely solo igny, amegny tragnombarotritsika araiky. Anà doko olo lasa adala? Za sahiragna magnamboatra tragno mampitombo ariagna aketo anà ndraiky hanome ôlo. Tsy zay izy fa izy kony mafy regny. Tanà zay papany efa naty, mamany efa naty, ary izy tambanivohitra eny mbô nahavita fianaragna edy tokony raha mbô omegny araiky hely izy. Sady izy kony pape nagnavotro oriagna antsika, izy koa tsy izy antsika tsy nanankariagna be nagnanto tsy mba mahay mitofô olo. Raha koragninare zany anie haiko fa marigny aby e. Fa zavatra omemegny foagna zany malôha humm haiko fa nahavita be izy tamin'ny hariagnanahy, nahay nitantagna azy ary raha tsy izy tsy niroborobo magnan'io raha jiaby hitantsika reo. Fa aha diaso hely malôha e, izy tsy vinantoko hely tsy inonako izy am'zany, omemegny raha magnan'zany ah azafady e, tegna mba malôha malôha izy mpiasa malôha. Tsy nabaka andro araiky igny, ho lasa vinantonahy ôlogno igny. Ary azoko tsara bôka misy raha koboninareo roa ato. Eh tsy zegny fa zare kony efa marigedy e! Fa mahay tokony atandre. Zanak'ady fiovagna koa magnaraka afara fô. Heh, avelao izy hitako eo fiovarana zany. Fa amizao malôha mbola humm mbola tsy te hanome tsy te hanome an'zany za. Sady zay mbola tsy firasagna lôva zany. Zy tsara fa firasagna lôva fa fagnomezagna. Aha, ambelà malôha za hiery ho andry hely za handiniky zany fa zany tsy tsy voaeritreritra zany. Oa papa, olo magnano raha tsara aminah tsy valiana tsara. Za mba anontany anare, ino ma raha masetry areo hanome raha zany aminazy? Za manontany anao Eliette, ino masetry anao hanome raha zany aminazy agny? Tianao donko tsika tô hahantra koa. Tsy zany boka mô, nihintsika fa maro ana ze mbala hagnamboatra koa rô, le ara kely fiasany tokondra mbô omegny azy igny. Hay zio ma zany ma zy eh eh. Izy koa anao zanako mahatsapa an'izany zavatra zany tsy magnino fa zao za tsisy fotoagna hikarakarako taratasy io hosoratagna am solo zany fa dia anareo demerde nareo mikarakara taratasin'izany de io tranombarotra fiasany io no omeo azy. Zegny bôka le fiasany fa omegny azy ary za ndraiky tegna mahavita mikarakara taratasinazy zegny. Ao, zay izy fa za hoandry za fa maraindraigny anareo mba fohaza maraindraigny fa isaka maraigny zalah olo hiboaka antragno tsisy raha hoanigny. Ah zay efa manomboka zay fa fa mamonjy maraindraigny. Oui, nankory ma sy te maman? Ah na zegny karaha ah fa pare igny. Antsika tsara miala maigny zegny. Ino raha regniko mikasiky taratasy igny? Taratasy mankôry zany? Oh, taratasy e tsy efako raha regniregniko nikoragnin'i papa ty. I anoratagna taratasy am- anoratagna fanagnana eo aminazy igny. Tiako. Ke izy ndraiky moa zanako tegna tianazy sao de fanagnantsika loso aminazy na avy ake magnano miova tampoka hoe tsy tiako koa. Eh, mô ino ma raha tsy itiavako azy mama? Ah, pare zegny. Na izy akako ny mama e. Ah. Tsy mahasaky magnatogno za tsara be ma vavy izy magnatogno za. Zany eky. Eh, anà boka magnanaova magnanaova te izy fa nareo efa tragno raiky mbola ino koa raha olagno. Za olo fa tia ho azy igny. Ya, tia tiavo be hono. Anà vaiavy ndraiky moa de tahoran'ny lehilahy be zalah. Eh. Ah zalah, ino ma raha mampitokitokiky tsisy handriagna andro haligny ty? Anà mandria fô anà karaha fa milaza midorogno teo. Ke kikiky akato moe tsy haiky. Misy raha mahafalifaly e. Ary io zalah misy raha tsy azoazoko aminareo roa io. Zay papa tsy ho andry. Ah, ho hitako ao zany. Anà karaha mbola mitokitoky fô. Ndamizay. Le fa milaza ny papa zegny te karaha foezy. Tsy haiko takatra. Aby za Soleil hamonjy le fotoagna nifankaintsika roe. Ah, za ty efa tegna lany fagnahy, ambarako tsy ho avy anao e. Ino ma raha tsy mampa ho avy za? Fitiavako anao kay za tsy ho avy ety. Ah, ya, anah apetrako akely hoe za handeha hagnano versement amy banky. Anao agny aza de ela loatra ndraiky edy e. Ah, he na raha agny ndraiky mety maro olo milahatra e. Anao apetrako ake fa ke na fa natokisagna amy raha reo e, tandremo misy raha hafahafa akeo e. Eh, matokisa ndraiky anao fa eto tsy raha mipiky. Ah, efa manomboko hita fitiavan'ny solo za. Aiza ke za fatokisany amin'ny tany fivarotana mivarotra raha jiaby ato. Ah, raha azoko tsara ho tia za fo izy. Azovy Mona. Akôry e? Ao, ahoana? Aiza moa solo? Eh, izy ty efa lasa nagnano versement vola amin'ny banky agny. Raha misy ino? Ary ianao mazôvy mademoiselle raha tsy mandiso? Za edy tokony agnotanena ana mipetraka ambony sezy. Ah, za tianao hoe za felana zay ho fofombadin'ny solo. Zany! Aleka e, paquet-n'ny biscuit tô hagny ambara ho azy moa. Teny solo nangala paquet-n'ny biscuit oa. Eh, raha tokony tsy elaelaigny magnano io fa vidigna e. Ambarao azy fogna, te nisy olo nangala i paquet-n'ny biscuit io volagno zany aminazy igny. Ary anao io mazôvy? Pôzipôzena fô zahavo. Igny donc olo managna trosa misolo masaky magnano raha karaha igny e. Aiza ke izy haviny tonga de efa mangala fa maty ndraiky ty koa tsy hagnefa rahan'olo aby nalainy regny e. Za amin'ny olo nataony natokisagna miambigny raha eto. Uhum, vaiavigny moa raha sipansolo izy io ma misy sipa ambadibadika igny. Ambileta mafimafy afera tô moa tsô de vôtro izy igny. Ah! Akory, hela moa zah tagny? Mahela e, teo ny solo nisy vaiavy zay nangala paquet de biscuit mbola vao avy tamin'ny herignandro teo e. Matinao eky zah felagna e. Raha mbola tsisy prix regny efa navidinao edy. He tsy haiko fa izy navy boka tonga de efa nindesiny raha re. Olo manakôry nalika entagna zany ty? Agny misy vaiavy malandilandy magnano ravaka volamena zay. Ino raha novolagniny taminah ty? Ehe, tsisy raha novolaniko taminazy fa izy nagnontany zaho, novolaniko taminazy hoe zaho fa fomba diso olo za. Vaiavy manakôry malôha ma zany ty? Malandilandy zay izy magnano ravaka oza. Matinao eky zah felagna e. Iny koa ny madamo anah e. Ha! Ary ianao io ma raha magnanjegny anao mavandivandy aminakahy? Ino ma raha navadiako taminah? Anao hela jiaby zay tsy mba aminay anao koa fa manambady. Zah koa tsy ary nikoragna raha taminao ke ino tokony agnambarako zany aminah? Ah, zegny ma ndraiky anaovanao azy? Anah fogna anie ny tia sangisangy aminah teo e, fa zah anie tsy ary nitory fitiavagna taminao ke magnino zah hilaza vadiky zany aminah? Ataonao dala bôka zah mandeha magnatogno anao ty. Ah, tsy haiko rô zany e, fa izy efa regninao efa nambarako anah teo e. Ah, ary izy koa magnanjegny mba tsy handeha zaho. Ah ô, samy tsara amin'ny agny e. Tsara misy varany e, fitiavagna namezako anao hela jiaby ze. Zany e, tsisy raha tokony ilana vaniny aminah e, zah tsy nikoragna fitiavagna taminah ary tsisy raha nifagnarahantsika roa mitsy momba zany e, fa anah fogna no te handeha aminah ato, zany no tegna otrany hafahafa aminah, tsy hitako mitsy raha tokony mahavingitry anah e. Ia baka tokony mba fa hainao anao tokony mba manotro fitiavagna aminakahy koa. Sarotro aloha zany e. Ah, aleo ajanogna ake koragna zany felagna fa tegna manahiragna e. Ia fa za lôso eh. Ye mamangy amazagna eh. Ary zigny hoana fa tsy namaly eky ma vignitra eky donko zigny eh. Humm ana io moa misy sipa satria afaka fa directeur. Ana moa fa havy akato. Fa havy e. Ah, igny anie tsy hoe sipako fa vaiavy mba niangaviako izy hitagna varotro nandritry ny zaho nandeha nagnano versement. Hitanà za tsy takatra tao igny. Izy fa takatra tany niambigny varotro aloha mandra-pahaviako. Re toera diako tagny ta ta l'hôpitaly tagny. Aiza edy zahako azy? Tô, avy eto fanafody hazoko. Moi, ary tô ndreo ana tegna bikibo misoratra akato ndreo eh. Ary efa vola ndraiky sy tapany lasy ty. Wa zalahy e. Ary fanafody aby reto ma raha atakory aby igny? Hohanigny zany hozy izy dokotera. Ino aby moa izy reto ato? Ary tsy hanjary hahafaka azy ndraiky fihinanana ody maro aby re. Ehe, i tsy mahafaka azy magnamboamboatra azy edy. Ehe, antegna baka ho ana tsisy raha hay loatra momba zany moa matoa zare dokotera nagnome zany ato anko. Fa izy edy zany. Ke ana io tsy efa tokony magnano repos hely moa sa reraka loatra na ty efa Lavidavitra edy diana tagny tam dokotera tagny tokony hagnano repos na io eh. Tegna zany marigny eh. Aiza mô biscuit nalainao tam-pivarotagna tagny? Izy hagny, atako ino mô i? Mbô za tsapaiko fa nahazo hoe asa izy niany hiôsitra ho za aminah. Ambileo za vaiavy tô za fa za niminiminenah. Ambileo za kinay leky raha tô hagny asino raha koragnin'ny vaiavy tô niany, za ko izy nangegeky za. Avy tegny dia dianah fô natako. Ambarao ologno le ologno Mivarotra ato za fô. Eh sady izy baka fa nitoroavako lesy de regniky raha natany tao igny nitoroavako tagny izy fô manjary. Magnelingeligny, manahiragna, izy mbô napetraka hely ta hiambigny varotro, raha hafa ndraiky raha nikoragniny taminah. Ary igny mety fitsapany anah koa anie igny e, satria o hainy ny mombamomba anah donc de mety nitsapainy hely anah sa mbô manangôry koa. Misy fagnomezagna zay solo amegny anao, mbala ivolagniny mama aminah. Mbô fagnomezagna ino eky zany e? Tragnom-barotra araiky iasanah izany amegny anah. Anazy mavandy eky edy e, karaha olo magnonofy matsagna. Ino moa raha tokony havandiako aminao amizany solo? Keritreretinah tragnom-barotro boeky hameno mamanah zaho. Oaa, condition-tsika. Ia ma azonao izany momba raha tsy efa voasoratra amin'ny taratasy, efa voasoratra aminà, misoratra aminà. Eh, za rô tsy mino zany koa tsy raha fa avy ake mamanà manolotra taratasin'izany eh. Ao ho hitanà baka izany. E moa hezanà za moa tsy mavandy eh. Ke baban'ny zanakà io moa mbola tsy hita fô zisk'izikeo i. Ma mbala tsy hita popoko ary tsara regniregninay ry mama. Raharaha eky zalahy. Fitiavagna asa fô izy eto tô hanjary baban'ny zanak'ôlogno tsy nahaky e. Nahiragna zalahy a, zy ndraiky mô raha mbô tiantian-tegna zy ke ataoko. Oa mama, kibo fa enim-bôla, ziska zegny mbala tsy mety hita, sy olo manampahaizagna be eh tsy ahaizany olo be kibo ndraiky tsy be kibo, kibo anah ndraiky ne, ndraiky efa bôka be fô mô tsy mety hita. Tô mama tadiavo hevitra raha magnano tô mô tsô de ho vamba tsika tô eh! Politikintsika tô. Eh izy koa agnatô fô ka tegna ho vamba marigny eh! Atsika hizaha hevitry ampapakelinahy satria izy dokotera ke tsy maintsy mahita hevitry fô amy raharaha tô. Atsika ze tô ve ndeha agny eh! Aza mijijy tambagny eh! Ma tsy maintsy agny boka tadiavagna vahaolagna mô tegna ah vao baraka eky tô koa hena eh. Eh vao baraka eh! Koa magnano tô boka mitozy tô tegna ho vamba de ny antsika ze tô de andeha agny eh. Tsara vato agnatiny ke ma mbala hotry tô fô. Eh ela baka ny ela hikibo vato eky baka ndraiky tô satria tsy raha hitombo. Ah! Tsy haligna re mantotry amy seza ake tsy mandraindraigny tsy mantsagna. Are rô io ra mamany misy raha tsy mazava. Ke ino moa raha tsy mazava amina agnaty tragno aka tô ake tianay anterigny ake na kômba antotry mantera amy rantigny aminay oe. Hum! Ahoana voafindra ve le aria ifananana sa ahoana? Igny efa voafindra igny. Hay! Dikan'izany za zany fa tsy manome karama azy eky isam-bolagna. Ehe efa tsy magnome karama eky enà. Hay, tsara zany. Angalà lamba madio agny fa za hisolo lamba tegna diako atoy. Oay Elia de angalà lamba madio kagny papanao edy. Ya, izy moa fa avy. Anà moa midory, tsy mbo hitanà izy. Oa, izy ty tsy azoko hono e. Are io a misy raha tsy mazava tanare io. Eh tsisy zany e. Hitako ao zany ka. Tô e, ana avy agny edy papa Mbozabiry magnano raha magnano io. Ary zao aty anà moa zany ka tsika eky fa manambady. Are io zany misy raha tsy mazava tanare. Zany mahafomoena re zany. Eh fagnontoniako valy aty anà moa izy ko hanambady oza. He tsy haiko e. Io raha vatagna anazy io tsy zaza fa geda. Alefaso agny koa misy tiany agny. Ah. Ya, za andeha e, andeha malôha za fa raha ohatra ka tonga eo ologno andeha hitaky vidin'ny fasika zay de omeo azy vôla fa nataoko ambony latabatra ao. Ya. Aza be ny mipody mazagna e. Oa, igny koa tsisy raha azo inognona raha agnaty tragno akato e. Koa igny edy tavandregny amin'ny fivoagnan-draha ato e, tsisy e. Ary mama, na ino moa izy mbola tsy ambaranao azy igny? Oy, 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 tsy mety zagny e. Tena tsy mety hely e. Izy koa ambara azy baka ampody ny fanagnana anazy. Aiza ke fanagnana hely fô tambitambiazagna ôlo hanambady zanakan-tegna. Ma, tsy ambara izy hely, mandigna vita affaire-ntsika tô, zay eky izy vao ambara izy. Eh, mariaziko ne miherigny niany e, zay eky izy vao regny sofigninazy e. Ary ke manakôry moa fitondrasagna anareo a? Ambory izy tanagna ny farahiky zay ziko ny mama tegna tia zah mo tsy masaky minenagna fogna e. Ary ahoa mifandrikitsika zegny ah pare zegny. Mbola tsara e. Avy koa zahay tô e. Ya, ehe. Ry mamangy baka tsara, kay manakôry? Le kibo baka tsy mety hita kay zegny ilagna solution aminao ato. Kay fomba magnakôry zegny tsy ahatakaragna vandinay tô. Hitako baka ny tegna raha, ho takatrako baka regny film reto. Oa, ana, ana calme fô fa miankigny avy aminah fô le raharaha tô. Ah, izy koa raha magnanjany ndraiky baka môra hely zany. Amboamboary papa kely eh! Ya, ke ny raha ambarako anao, leha tompiny kibo baka. Ah, ana avy an-tragnonare akagny, magnano sa- magnano lavo zany ana. Ke magnano tegna magnano lavo anao. Ke avakeo, eo aminjay ke tsika mahay fomba rabeazagna azy fô atao hafaka zany le zaza ke tsy azo. Ah, tegna fa zegny edy solution farany e. Andraso agnanaovako azy fa ah, tadiko mazon-draha tsara be. He, anao io ndraiky baka avy amy delira baka anao io. Tsy anako ny hagnano zany fô zanakanao e. Aka papa kely mbô gaga e. Ka zegny baka andraso ampagnanaovako izy sary lavo za. Izy io magnano hagnano sary lavo, sary lavo azy sa tsa izy magnano sary magnano lavo le izy ty. Tsy maintsy ataoko malamitra baka e ve izy lavo igny? Ana tô moa nankory. Ah, izy io ndraiky mila hitan'leha vinantolahy edy e izy lavo io. Ke zay ve mon, za lavo magnano igny tonga defa magnano mirombaka mangala taxi mandeha tô. Ya, tsy maintsy magnano zay anah boka magnano mitaraigny misy raha marary baka anah. Ary somary anoraty taratasy hely ko eh. Ya, tsy magnino zany. Ya, andraso za agnamboatra azy fa. Amboamboaro afo igny eky e. Ya, andraso baka andraso. Raha raha toy. Ya, mbola sorosoratagna fa izy tô tatampao aketo. Tsy kedignako papa kely eh. Ya, Tô misy. hagny le fanafody. Ah, ya, mbola ao ambony latabatra ake fa za mbola agnamboatra raha tô. Ya, tô taratasinareo eh. Ya, azonay izy tô ke zahay mandalo e, magnaraka hely koa. Ya, mangia mazagna fô. Zany izy e, ke raha tokony tsy afa-baraka ary raha volagniky ze zany. Ya, fa zegny edy izy e. Ah! Voafitaka koa e mama. Hey, boka fa voafitaka koa. Tsy mahay tsikaroa marigny boka izy reo. Ary na magnano sary lavo, ataovy marikitra azy magnanaova lafo mafy. Ary tsy ho vakiko lohanahy ve? Eny amin'igny baka. Ary tegna somary ho vaky loha. Moa mamako neza raha magnano zany mango ty moa. Aha, i raha vaky lohako tsy magnino fa mila vandintsika tsy takatra e. Hagnano casque eky ndraiky toy e. Zany ndraiky mama vitako. Vitanao zany? Ary zany edy e, beky nahita ny tsara be e, lafo marigny raha tô e, magnanaova mafimafy na lafo fa he, manahiragna igny akô takatra vandintsika. Tokony raha tsy miasa eky moa hegnenazy ndraiky tsy en forme tsara be hoe. Ke za niany zany tsy hagnano versement. Hagnano versement n'ino ko mozy raha fa nihintsika. Oa, zany tatoboka zigny afo tsy azoko honigny eky konay. Oa, fanigny aiza zany? Fany. Ma, Fany. Oay! Oa, lavo boe tiky zanak'olo moa. Indesigny amy dokotera fô sa raharaha ke. Oa Eliette, Eliette, oa Eliette. Izy tô zala satoragny e. Aha, indesigny amy dokotera malakilaky fô sa ahitagna loza eto tô niany e. Azafady mama e, zao ny anton-dia toy ato. Eliette baka tao fanimpanigny. Fanimpanigny ke. Oy. Oa, raha nagnino eky zanako to hoe mandria ake na mandria ambony fandriana. Oy. Nalamitra baka i Simay taky lavo izy igny. Ah. Toragna be ty, indesigny. Ma. Mbola. Nankory eky zegny tala he? Raharaha kony e, ndesigny tamin'ny dokotera, ve nivolagniny fô hafaka zany zaza ankibo anazy igny. Ma, raha nentenegny hely edy nagnano raha nagnano zegny. Ke zahy mbola misy fanafôdiny raha ny dokotera mbola tsy azoko andeha angala vôla an-tragno agny zahy io e. Aa, sôragna edy haigninazy kô mbola voahavotro e. Ya lasa aloha za e. Navoako e mama Fandry. Voako a iny e. Reta tsika atatsika tsy mpahazon-drako reo. Ary papa kely maharaka film atsika to e. Ay, Za izy tako ane. Ny raha niboaka hely boka solo za tonga ta. Avy amin'izegny zay fiteny voarapirape. Nagnano nampidirigny izy efa nisoratagna te taratasy. Ah, regny raha fantarikitsika tsy maintsy maharaka. Oa! Ary ino fifômpôgno be ambony koboan'ny tontolo marary koa? Eh, zay hira mbô mizahazaha télé fô eh, ma marary na za mbala efa mandihy kilalaka. Ary i fanafodiny ino regny? An? Tsy reko ny vitamine e. Ary rô isy raha tsy mazava, ary ko ataoko ko amy raha tsy manjary fiponoponosina re akato. Ha! Ndao are ataoko mahita za reo. Oa e, tsy zegny fa nankôry moa asanaka agny e, efa milagny. Tonga teo ma zare sa tsy tonga te? Zare efa tonga te. Ay, tsisy hafatra napetraka andreo? Ehe. Ay. Aza la za mahita karaha olo marary, ndraiky haiko mivanivangy tsy haiko mitokitokiky. Ary na ila mbô tia raha e, tsy olo mivangivangin'azy. Ary nda anao tsy marary nda angala lamba madio agny za. Ia, tanà i. Tsara bôko zany koa tsy marary. Ambarao Fa azy. efa mandihy samonta. Ke nagnakory ma niafaragnan'ny camion iny mbola tsary avy teo nitondra vato kely. Eh, izy ko mbola tsary havy e, sy nankory loatra izy ireo agny sa sarotra donc vato ho agny. Io ihany mahataraiky ny dalazin'ny trano. Malakilaky e! Ha! Ary anah karaha milaza magna ramaso izy reke na zegny tsy voa ramasonah. Eh, ke izy raha io baka vatagna toa vato kely fa misy mangalatra akagny. Tô e! Ah, bon, zay fa izy koa avy ake zare, ampidiro de ataovy amin'ny sisiny aroa e, amin'ny sisiny lakoro aroa i. Aza avela an-tany eo fa misy magnôvy raha io. Bon, zay izy koa, izy koa tsy marary de enga anie ho salama foana. Wow ie! Eh, reko ny fafagny e! Ahodigny ndraiky fanigny edy ah! Oa! Tsy zany zimo. Efa baka le raha an-tanàna eo anao igny. Ke zaho e, andeha hody amin'ny ery mamako moa hafaka le zaza. Anao aza mandeha. Ino ma raha andehanana hody? Afa igny baka le nitazomanay ho anao. Ke zaho moa hody zaho e. Anà baka zabeky mandeha. Ary tsoriky aminà fô. Zahiko ny tegna mbô tia ho anà fô. Amin'ny maha zanaka patron anà tegna sarotro taminà fô hikoragna zany taminao e. Oa, anà io moa raha tia za fô. Izy koa magnanjany ary za hipetraka e. Zao zigny. Le raha le fivolagnanay le kibo igny, resaka kibo igny tsisy aby zigny moa. Noho ny efa tô raha tianay hatà tanjogno eo. Mba mba hifanambady atsika ke zany izy e, tsisy raha narigny le raha natane jiaby teo igny. Oa, cinéma nare fô raha jiaby tery igny eh, are rô mahay mamitaka ologno eh, eh na tsara raha ndraiky nisian'izy igny, ke volagno amin'ny ry mamanafo ndraiky papanafoko fô ata tsy ho ela raharahantsika eh. Eh zany ndraiky ho regnin-jare ke, amy herignandro rô mandalo hely agny eh ampilaza zany amin-jare. Eh eh, zany ataovy tsara filaza amin-jare mba tsy hisian'ny honohono eky avy eo ary tsy hisian'ny raha tsy mazava fa tsara moa raha mazava hozy ny hiran'ny mpanakanto raiky igny ke aleo raha hivolagniny tsara be amin'ny ray aman-dreninao amin'izay tsisy eky ny raha manahiragna na miôlakôlaka fô mbô tegna Tatôbo e zany raha tsaboina. Misaotra anao e. Ary zao raha antony nagnantsôvagna anah io e. Aha, za zalahy tegna gaga za mite antso mantsagna be ôlo ampiasagna agny antsôvinareo, izy ty ato ma misy olo toragna sa olo ho foaty? Eh tsisy raha karaha zegny fa ravoagna fô raha ato, na sakaiky baka andro nandrahoinay hela jiaby. Ino raha na i ary loaro zany akagny e? Nda angala kapila za Elia ty nanagna zany e. Mbola tsy ala-pazy koa papa eh! Anah io tegna tsy maraka terme kony e. Ke tsy azoko, inona le masaka inona? Le raharaha nikoboninay ela jiaby igny. Tanà zany? Fa azoko onogno io za misy raha koboninareo tsy mazavazava ato. Ino ma raha natanareo ela be tato? Mariazin'ny zanakanao amin'ny herignandro io hany, tsy samy magnomana anah. Azovy olo hampiakatra azy. Olo akaiky antsika tegna akaiky e. Solo. Karaha raha fa azoko onogno. Io fitapitaka hitahitako raha tanareo io misy magnano sary marary tampoka, regniregniky re mandeha amin'ny zandriky amin'ny dokotera agny magnano mararirary zany agny. Regniregniky anie raha io fa tsy tsy asiako asa loha. Tsy môramôra kony mikotro-draha tô iato e. Tsy maintsy magnan'igny. Na de mamintigna lako mbola asiagna hankagna avy ake vao mahazo. Tsy indraiky akory misy fagnahy be. Tsy maintsy ata henjakenjagna le raharaha. Eh eh, regny izy zany ke, fa zao, inona no anjarantsika am'zany? Atsika mientiko lainy jiaby. Zany? Ha! Raharaha ty! Za malôha tsisy fotoagna anaovako io e! Rehefa hitanao fa tsy vitanao, le tsy vitanao omea za. Zay malôha fa karakara fa zany vitanao, vôla akeo misy. Ah, ary parera ry zany. De zao zanako, fanambadiagna zany tsy kidikidy edy e! Teo tsisy namorse anao. Regninao zany? Ia! Izy io ndraiky ma tiana tsara be ndraiky ôlo zany e ka! Uhum, tiako fogna eky. Tiany, matoa izy vôlagna zegny efa tiany edy. Sady za ko ny papa fa nipetraka tagny e nivôlagna e. Ah, na, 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 maty za. Nagnakory? Wa, ana tô mora nankory. Nivôlagna nitrarako tagny tamin'ny solo tagny. Ela be zay kena mandry akagny, mihinagna akagny. Eh, ana tô mo tegna nidorogna ekena ela jiaby. Eh, raha voninareo za zay fa naty. Tegna ah! Ya, soa ihany moa izany fa hamokatra ke, karakaray malaky raha zay sao dia nala baraka eo miboaka eo kibon kibon zanakao nala baraka za. De teny ho avy mbô mangala hondraha fa tsy raha avy an-tragno mandeha na vaovao eny anaty tragno akao tsisy regninao. Ehe, eo tsy raha misy zanaka hafa koa izy araiky anie akeo e, fa tsisy eky zany.